Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 14 mey 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma 15 mey 2026 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Vohemar, Anonjabe ny ranomasina, hahery indraindray. Haavon'ny onja, hanodidina ny 2 metatra, hahatratra 2 faingo 5 metatra any amin'ny tendrony avaratra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Andrahona Mahalana, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Adino mpanontsana an'Onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, iray hatramin'ny roa metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, Andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Manakara. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky an'i Taolagnaro. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra, hahatratra roa metatra any amin'ny tapany atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy, ho avy avaratra ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra, hahatratra roa faingo dimy metatra indraindray noho ny alin-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora manomboka ny atoandro. Adino mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra any amin'ny tapany avaratra, hahatratra roa metatra any an-kafa. Tanjona Kaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona vitsy, ho avy atsimon'ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Adino mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona vitsy, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray ny eo anelanelan' i Mahajanga sy Analalava, indrindra ny maraina. Adino mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Hahatratra iray faingo dimy metatra rehefa manalavitra ny morontsiraka. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana handrivotra ny eo anelanelan' i Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Miovaova kosa ny any an-kafa ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tona adin'ny mpanonja ranomasina. An'Onjabe indraindray. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra manakaiky ny tanjona Bobaomby, ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra kosa ny any an-kafa.